Orange, eo anilanao. Manotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny Tsiaro. Aliva. Arivony, Oraravaka, Lily. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahadimy. Alexia! Alexia ve io? Chut! Aza miteny mafy be aloha chérie a! Aleo vohaiko aloha ity fatoranao ity e! Fa aiza isika izany? Ka nidin-dry zareo aty amin'ny trano kely aty isika ko! Fa ao aloha vohaiko ianao dia andao isika handositra. Nanahoana izay ny tongotrao? Efa tsy dia maninona ka! Fa aleo isika miezaka miala ato ka! Zarako ary misy namana anao. Aleo moa tsy misarasaraka intsony isika ka! Ary nanahoana ireny namantsika ireny? Johnny a! Ireo daholo ange zareo ireo e! I Annie sy Laura sisa no tsy hitako hoe aiza. Laura? Ary aiza marina izy? Enga anie mba tsy ho tratrany izy teo. Fa angaha nahita azy ianao? Niaraka nandositra izay dia nisy nidaroka dia izao tonga ato izao. Sao mba izy ary ilay anankiray lazainy fa sakafo be teo e? Fa sakafo be ahoana? Dia ho sanatria ve e? Tsy haiko fa izany no lazainy teo. Fa tsy haiko aloha e. I Annie koa manko tsy miaraka amintsika dia ny iray amin'izy roa vavy. Tokony mba avotra izy. Andao isika hitady hevitra hialana teto e. Ao hoe jereko ilay tongotrao. Oay, tena mbola misy rà mandeha anie izy izany e. Tsy maninona io fa efiako fa aleo isika mba manavo-tena ka. Mila mandeha mafy anefa isika dia ahoana? Sa aleo fa babeko ianao? Zakanao ve nefa? Andao handeha e. Ao, miakara fa zakako e. Tena ohatran'ny misy olona ry Johnny a. Andao fa aty ambadika aty ary no handeha e. Andeha ho aiza a? Tena tratra indray tsika marina. Ferena moramora miditra amin'ny trano nasiana anareo ary raha tsy te ho faty a! Efa miteny aho zay! Dia ahoana izany ny atao ry Johnny a? Andraso aloha. Mitonia ndry. Aza mikoropaka, aleo handaminako azy. Iny ary izy fa manantona antsika ko. Aa, ndao hiverina ka. Ie, hitsidika izany nareo? Hitanareo ity famaky be ity? Iny hikatsakatsanako an'io loha be anareo mafy be io. Johnny a, ahoana ny atao? Mahendrenina angaha za tsofina? Oka re tompoko, oka fa hiverina any zay. Vonona ny hanaraka ny teninao izay fa aza vonoina moa e. Hay anay ihany. Mbola tsy te ho faty re izay e. Nefa dia tsy maintsy tonga amin'izany tsy ho ela ny iray aminareo. Fa inona re tompoko no tsy nety nataonay no dia anaovanareo anay ohatran'izao e? Ao re fa mifona re, mifona tompoko. Tsy mandray fifonana avy amin'olombelona izay e. Ao aloha maka saina e! Ao! Hay, tena nidimy ato indray tsika. Dia tena tsy ho afaka intsony ve tsika izany e? Ao fa tsy maintsy mitady hevitra aho. Aza matahotra ndry. Izany malala a. Eny kia, matoky an-dry aho. Tiako ange ndry e. Raha sanatria ka ho faty aho dia aza adinoina fa tena nitia an'lah tamin'ny foko aho. Mangina moa fa dia aza miteniteny foana ohatran'izany e. Ka tsy fantatra ange izay hitranga eo lesy e. Mangina aloha ndry fa izany nouvelle izany sahady ary izy. Eny tokoa. Tena matahotra akia ry zareo a. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ireo tompona fiara, eny na chauffeur aza dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto ny alakamisy 30 avril sy zoma premier mai ny théorie ary ny sabotsy 2 mai kosa ny pratique. Saram-piofanana, 180 000 ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria ny Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny fiofana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh eh, mivarotra appareil diag ihany koa zahay a! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe, 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara, 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa, 21, 22, 23 mai ho avy izao. Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon-bary vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io Albert le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manakely 24 ora, doublé ny data. Fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidina amin'ny Orange Money ohatra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waouh, tonga dia mety be, tolotra mety tsara, réseau ao tsara, ao tsara. Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra atao amin'ny fiarahana misakafo ve ny tedavy Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahana. Mahasambatra ny mianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, baolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be. Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao. Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Avy tia ty fanjaran'ny Aiza! Ohatra fa ahoana ny fotoanareo ohatran'izao izy e? Fa ataonareo inona e? Avelao aho! Johnny a! Vonjeo aho! Vonjeo! Anjarany aloha izay. Avy eo mbola ho hita eo izay atao aminao. Mama! Mama! Avelao izy letsy vaniny reto a! Avelao izy fa mbola marary eny an-tongony. Johnny a! Johnny! Ampio aho malala fa lasa ry zareo a! Avelao izy ho hafa za alainy. Za vonono. Za re vonono e! I Alexia! Avelao aho e! Maty aho e! Maty aho! Tena nitaritaritin-dry zareo any ihany i Alexia. Inona re no ataoko e? Za koa ity mbola niverenan'izy ireo ny fatorana sady nataony mifatotra mafy be mihitsy. Mifona re! Avelao aho! Efa miteny aminareo aza fa za tsy mandray fifonan'izany. Aretinareo aiza e? Toa. Hatrany aty amin'ny efitra anankiray nesorina hikiaka teto amin'iny indray. Seza ny aho vao tena mifatoka. Miandry kely ndry. Hisy olona hiresaka amindreo mialohan'ny hamonjen-dry ny naman-dry any amin'ny fiainana any ankoatra. Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Mahina vava ty a! Efa faty toy ny mbola mipetsopetsona ihany. Ary misy olona hafa indray ity manao saron-tavy ity. Ary tsy izy irery akory kay izany ny eto amin'ity tanàna ity. Dia mba inona loatra ary ny tanjon'ireto olona ireto manao anay ohatran'izao e? Hendry tsara ve ianao tato? Antsika sy ianao izao sisa. Ary ohatran'ny feon'olona fantako anie izany e! Eny fa na dia hoe mitapona an'ity saron-tava be ity aza. Hum. Ary toa mba miavonavona ry Tony e! Valio aho ah! Fa iza ianao e? Iza? Esory iny saron-tavanao iny raha sahy ianao fa tsy manapina endrika amin'iny. Andraso aloha e! Mandeha amin'ny fotoanany anie ny zavatra rehetra ry Monsieur Johnny e! Ah? Fa inona no tadiavinareo e? Vonoy aho rangahy fa aza ampijaliana ohatran'izao ah! Oh, tsy hamono anao izany aho ka! Ah, ah, vonoy aho rangahy! Tsy hamono anao izany aho hoa aminao raha mifanaraka tsika. Sa efa tsy te ho velona intsony? Oay, sady manafosafo ny lohako izy no mampandadilady an'iny miantsina eny amin'ny tanany iny amin'ny tendako. Ah, ah, mbola te ho velona aho. Mbola te ho velona aho e. Ah, aleo ary fa hiroso ny votoatin-dresaka isika. Ka henoy tsara ary aho. Alefaso ary e. Tolozanao amin-jaridina fotsiny eo anoloako indray. Fa tolozanao meme indray e. Inona no tena tadiavinao e? Te hahafantatra ny tiako hatongavana ve ianao e? Voay teto aho rangahy fa aleo handeha. Tsy rarahako izay tianao hatongavana any. Calme, calme aloha e! Ianao tsy miala eo izany raha tsy vita ny fifanarahana eo amintsika roa. Fa fifanarahana inona ihany no tadiavinao amiko e? Aza maika hoa! Fa iza marina aloha ianao e? Dia inona no tianao atao amiko? Mbola hazava aminao daholo izany an! Fa andraso aloha esoriko ity dia mba mifanazava tsara tsika. Surprise! Ah! Oay! To, Tolora! Laura! Fa ahoana izao e? Zao ko! Tsy vanona ianao. Fa dia nahoana loatra no dia manao ohatran'izao e? Inona ny antony? Isika no tena tsy vanona ry Johnny a! Za sa ianao mampirafy ahy sy Alexia? Tsy averanao rangahy zany a! Sady efa fanarahana anie ny antsika e! Hiaraka miafina, dia inona indray izao? Fifanarahana vaovao. Fa inona mihitsy no tena tianao hahatongavana e? Hazavao amiko. Maika be ianao izany a! Aleo fa hazavaiko tsara mihitsy fa ity aloha misy zavatra kely mahafinaritra tiako mba hojerenao mialohan'izany. Sady manampy anao hanazava ny marina rehetra ho anton'izao. Aiza hoe? Ha! Inona ity? Oay! Toa horonantsary? Ieny akia malala a! Inona izany ny ao anatin'io? Andraso fa ho alefantsika e! Dia miara-mijery sy mihaino eto isika roa. To. I Alexia? Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Téléphone 038 65 740 00 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00 033 65 740 00 e e mivarotra appareil diag ihany koa izay a! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa ny Antsirabe 7 8 9 mai, ho an'i Toliara 14 15 16 mai, ho an'i Fianarantsoa kosa 21 22 23 mai ho avy izao. Vaovao be ny vovon-tsavony Vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline vita malagasy. Andramo fa voasolo spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny tsiaro. Ariva. Arivony, Olaravaka, Lila. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.